Ndray hariva nifoka sigara teo an-tokotany, nanontany tena mba ho lasa inona indray androany. Nidobodoboka henoko tsara ny tany am-poko tany hoe inona ny tena ilavana eto an-tany, inona ny tian-dahy, inona ny tiam-mama, inona le asa mahavelona tsara sy mendrika hikarama, inona ny tian'ny ramose, inona ny tian'ny madama, aiza no hiafaran'ny lesona averina any am-pianarana. Anao zay hahafaly an'i mba tsy ho afa-baraka amin'ny atsy, zay no mibaiko ny safidiko mazàna na ho tsara na ho ratsy, de mila mibôsy an'ity fa zao de tsy tafony mantsy, de le nofinofy matahotra ho faty satria fanambanako ny antsy, de nataoko azy zay tian'ny olona na tsy sitrapoko aza, miandry toka amin'ny fiarahamonina hoe hendry kosa le zaza nana, nataoko azy zay tian'ny olona na tsy sitrapoko aza, de ho lakan'ity azo mba tondraiza fa malazo, kanefa tsy ho lakana ny azo raha vitoto mangazo, de ho lakan'ity azo mba tondraiza fa malazo, kanefa tsy ho lakana ny azo raha vitoto. Andana ty manao dokotera, kelikely ny tokinay poinsako manao pilote, de anidina ihany fa anitsainy politika hitantana firenena, aleoko mijanona ho ambakainy. Ny afarany sosiology dikany fa nampiverin'aina ny teny fa tsisy ny haino hoe za mba teo, rehefa nisy ny haino ndray de tsisy nino hoe zany mba azo raha natokisana hatramin'ny voalohany atsy nampatahotra any aoriana, tsy voabaikona zavatra foana fa nofinofiko aza mpanginina, lasitra tody efa hatramin'izay no amadibadiany no afinao hatramin'izay izy no efa mofo gasy, mbola mofo gasy any hatramin'izao. Za tsy miteny hoe io mofo ratsy fa mba te hihinan-javatra vaovao, tsy hanatanteraka nofy ratsy fa hanao mozika zao de zao, de ho atao ve ze tian'ny olona na tsy sitrapoko aza, himonomonona amin'ny fiarahamonina hoe mafy loza ny razaza nana, ho atao ve ze tian'ny olona na tsy sitrapoko aza. Novelomiko ny ordina, taokitaoko ary ny insta, napekapekariko ny inspi, f'efa ohatry ny adala manenjika. Impiry ambedin'ny dada sy neny, lesona ho mba ianaro kely, aleoko nandrafitra pezateny toeran'ny fanahy. Tena doboko mba hampitresaka azy, sakana rehetra mipetraka, nasiako dia io fa niteraka asa soratra bobaka betsaka, nazoko taka felaka ny andry amin'ny baolina raha ny andro mpitehaka, aza gadraina ao amin'ny rindrina efatra fa meo elatra ivelatra. De nataoko ary de tian'ny olona fa zay no sitrapoko ah, gaga eo fiarahamonina hoe lasa ihany le zaza ouais. Nataoko ary de tian'ny olona fa zay no sitrapoko ah, de ho lakan'ity azo mba tondraiza fa malazo, kanefa tsy ho laka na biny azo raha vitoto.